Aleo za manontany fa Njaka mamaly. Oay re ty. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra i Bodo sy. Njakatiana. Efa vonona daholo ny rehetra rehetra, miandry ny gadona ny sisa amin'ny fahadimy volana septambra ho avy izao ao amin'ny CCSK i Bodo miaraka amin'i Njakatiana. Dia ny faha 12 ny volana septambra Njakatiana miaraka amin'i Bodo. Tsy mitovy ireo fampisehoana ireo fa samy manana ny hanitra ho azy. Ny hiran'i Bodo izany amin'ny cinq iaraha-neda dia ohatr'izay koa ny amin'ny douze septembre hiran'i Njakatiana mibahana kokoa fa iaraha-neda hatrany hatrany. Dia ao ihany koa ny hoe efa fitandroana ny fenitra ara-pahasalamana izay ho hajaina mandritra an'ireo fotoana anankiroa ireo. Mendrika anareo loatra ny nomena zavatra tsara, mazava ho azy fa tsisy zavatra mpitantany fa efa zavatra tsara omana, tsara kosoka, tsara paly, tsara tefy, tsara inona koa? Tsara rindra. Izay no hitantsika ireo satria olona professionnel daholo no miara-misehatra dia azo antoka fa Hianoka ao anaty fahafinaretana tanteraka tsika retraretra. Live prod manolotra anao Duo VIP ilay fampiaraham-peo Bodo sy Njakatiana ny alahady cinq septembre amin'ny telo ora tolakandro fampiaraham-peo 70% hiran'i Bodo sy 30% hiran'i Njakatiana ary ny alahady douze septembre fampiaraham-peo 70% hiran'i Njakatiana sy 30% hiran'i Bodo samy ao amin'ny CCSK Antanimena VIP 50 mille ariary réservation 40 mille ariary Billets 30 000 ariary. Partenaire Sotis Madagascar. Boisson officielle Big. Tapakila eo amin'ny Nectar Ankaditapaka. Partenaire média TV Plus. Événement Live Prod.